maraim-baovao fiombonam-bavaka anomboana ny tontolo andro miaraka amin'ny tompo isan'andro amin'ny enora sasany maraina ao amin'ny FJKM misotro fitiavana. Amin'ny fifaliana trano iombonantsika eto amin'ity tranon'Andriamanitra ity amin'izao maraina ny zoma 12 jona izao. Iaran-dinika soratra masina sika ka ny salamo 8:100 andiny ny 5:100 hatramin'ny 2:100 no iombonantsika amin'ny teny fiantsoana mitsangana riavana. Salamo 8:100 andiny ny 5:100 2:100. Hoy ny mpanao salamo: fanilo ny tongotra sy fanazavana ny lalako ny teninao, efa nianina aho fa hitandrina fitsipika ao marina ka nefaiko izany. Ampahoriana indrindra aho Jehova ô, velomy aho araka ny teninao. Jehova aoka ne mba hankasitrahanao ny fanahy-tsitrapo aloky ny vavako, ary ampianaro ahy ny fitsipika ao. Antenda ihany ny haiko mandrakariva, kanefa tsy manadino lalanao aho. Ny ratsy fanahy mamela-pandrika haningotra, kanefa tsy mania miala amin'ny didinao aho. Efa noraisiko lovako mandrakizay ny teny vavolombelonao, satria fifalian'ny foko izany. Apetrako ny foko hankatony didinao mandrakizay hatramin'ny farany. Amen. Hivavaka isika. Misaotra anao izay Andriamanitra fa tsapanay tokoa fa tsy fonao izahay. Tsy nijery anay amin'ny mahampanota-nay ianao, fa mijery anay amin'ny masom-pitiavanao, ary manatsotra ny tananao mandray anay ato an-tranonao amin'ity maraina ity. Misaotra anao zahay fa mahatoky ny teninao manao hoe namena tahaka an'izaka aza ny fahotanareo dia ho fotsy tahaka ny oram-panala. Ary misaotra anao zahay fa mahatoky ny teninao manao hoe raha misy 2 na 3 mivory amin'ny anarako dia ao afovoany aho. Naiza misy olona miantso ny anarano amin'ity maraina ity, enganehnao anatrika amin'ny alalan'ny fanahy masina. Ary ho anay eto, raha hovakiana ny soratra masina, iarahanay mandinika izany dia ataovy mitombo amin'ny fahalalana marinanao sy Jesosy Kristy ilay mpamonjy, mpanomponao izahay. Eny ataovy mitombo amin'ny fiainana ny sitraponao, ka hijoro ho vavolombelonao, naiza na raha oviana na raha oviana. Mitenena ary fa miaino izahay mpanomponao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amaky ny soratra masina isika. Isaia 2:7 andiny 1 hatramin'ny 7. Isaia 2:7 ny andiny 1 hatramin'ny 7. Amin'ny anaran'ny Tompo, indro ny mpanompoko izay tantanako, dia rehefa voafidiko sady sitraky ny foko, napetrako tao aminy fanahiko. Amoaka fitsipika ho an'ny jentilisa izy, tsy antsoantso izy na andrandratra ny feony, na anao izay andrenesana ny feony eny an-dalana. Tsy ho tapahany volotara torotoro, ary tsy ho vonony ny lanin-jiro manentony. Amoaka izay tena rariny tokoa izy, tsy ho reraka na ho kivy izy. Mandra-panorony rariny amin'ny tany, ary nosy hiandry ny lalany. Izao no lazain'i Jehovah Andriamanitra, izay nahary ny lanitra sy naninjana azy, izay namelatra ny tany sy ny vokatra avy aminy, izay manome fofinaina ny olona eo aminy sy fanahy ho an'izay mandeha eo aminy. Izao Jehovah efa niantso anao tamin'ny fahamarinana sy ny tantana ny tananao, ary hiaro anao aho ka nome anao ho fanekena ho an'ny olona, ho fanazavana ny jentilisa. Ampahiratra ny mason'ny jamba, amoaka ny mpifatotra hiala ao an-trano maizina, ary izay mipetraka ao maizina hiala ao an-trano famatorana. Izao no Jehovah, izany no anarako, ka ny voninahitro tsy omeko ny hafa, na ny fiderana ho an'ny sarin-javatra voasokitra. Ny amin'ny zavatra taloha dia indreo efa miseho, ary zava-baovao kosa no toriako izao, na dia tsy mbola miposaka azy ireny dia ambarako aminareo. Amen. Ray masinao, manamasinana anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Anaran'i Jesosy. Amen. Eny ary tsy mijery taratasy aloha sika fa andeha ilaza izay azontsika zaraina ny amin'ny boky ny Isaia mpaminany.
faminaniana ny amin'ny fijalian'i Kristy Isaia 53 ny hoe diakapoka tamina nasitranantsika Isaia sy Ezekia ilay mpanjakana rary aizany fiantsonan'i Isaia ao amin'ny boky Isaia 6 ilay huit ilay manao hoe inty aho irao aho sady mpanao politika izy no mpaminany mpanolotsain'ny mpanjaka ozy ny namatsika raha amin'izao zany dia hoe pastera manao politika indraindray tsy zakatsika talohan'ny fahababony izy efa teo ho jerentsika zay rehefa avy eo faminany Isaia dia talohan'ny fahababona tamin'ny fotoanan'ny fahababona taorianan'ny fahababona anisan'ny mpaminany lehibe izy lehibe amin'ny vatana ve sa ny alavan'ny faminaniny zay ny mahalehibe sy kely ny sarangana ny bikabika na tak'izany ho an'ny fanjakana atsimon'ny faminaniny misy mahakasika kely ny avaratra ary mahay mihitsy reto zanak'Israela reto hitantsika eo amin'ny taratasy ambany masika fa misy mpanjaka maromaro zay niaraka tamin'ny fanompoana faminaniana zay nataony raha farany sisa milaza hoe andinitsoratra masina tena mba hoe manamarika ny fiainantsika na fiainan'ny fiangonana nitondra ny aretintsika tokoa izy Isaia dia toko faraky ambin'ny folo koa izy solofo mitsimoka eo amin'ny fototry Jese fa manamarika ny fiainan'ny Efjekema misy teny faneva maromaro ry mpiambino toy inon'alina moa izao teny faneva zany tamin'ny fotoanandro zary tsy matatity inona koa ezao ny fiantsonao fa aza atao malemy inona koa ino ny ry mpiambinao toy inon'alina moa izao no mifamatotra amin'ny hira fanampiny voalohany izay ataontsika ny amin'ny famaranan'ny fanompoam-pivavahana ny hira fanevan'ny ezao ny fiantsonao ezao ny fiantso za moa tsy mahay mihira fa aleo hijanona eo amin'izay eny ary tafitra ny fotoana fandraisana anjarantsika andeha isika hiaraka amin'ny taratasy izay eny ampelatanantsika nofitinina foy ao ny fitarian-tenyny bokin'ny Isaia fampahafantaran'ny bokin'ny Isaia ny ankapobeny ny fintin'ny afatra ao amin'ny anjara mofinainantsika izay alohavan'ny fanazavana atao hoe antsipitsipirihany araka ny fotoana mety ananantsika tsy ao anatin'ny taratasy fa aty amin'ny fanomanana ny fahatelo dia ny fampiarana n'io anjara mofinain'io amin'ny fiainantsika ary ny faefatra fanontaniana ho fampandinian-tena ho fampandraisana andraikitra koa vokatry ny soratra masina izay nomenantsika dia ary sika hiaraka ao amin'ny bokin'ny Isaia manahoana moa zany bokin'ny Isaia zany momba ny Isaia mpaminany Isaia ny hevitry ny anarana dia hoe mamonjy Jehova na mamonjy izy iray fototra amin'ny hoe Josoa iray fototra amin'ny hoe Jisoa ny vanim-potoana izay nanompony amin'ny mampaminany azy araka ny voalazana amantsika teo dia namakivaky tantara ny zanak'Israely ao anatin'ny fanjakana maromaro izy Jotama, Aza, Ezekia, Ozia hoeverina fa tao anatin'ny 750 hatramin'ny 800 talohan'ny Kristy no tena naminaniny tanatsika ny fanamariana amantsika teo hoe talohan'ny fahababona tao anatin'ny fahababona taorianan'ny fahababona fa mbola misy anazavana azy kely ao anatin'ireo fizalana telon'ny boky ny afatra lehibe nentin'ny mpaminany dia ny filazana fa Andriamanitra dia masina Andriamanitra dia tompony tantara Andriamanitra dia mamonjy amin'ny fahasoavany natoinona fahotany ny zanak'Israely Andriamanitra dia miseho ho mpamonjy noho ny fahasoavany ao koa ny afatra lehibe nambarana namantsika teo faminaniana ny amin'ny fiavian'ilay Mesia fa ao anatin'izany sady ny amin'ny Kirosy izay nanafaka ny firenen'i Joda teo ambany vahoan'ny Babiloniana tandindo ny Kristia izay nanafaka
ny mpanota teo ambany vahoan'ny Satana. Hojerentsika ireo fizarana telo ao amin'ny bokin'ny Isaia. Fizarana telo ao amin'ny bokin'ny Isaia dia mamakivaky ny vanim-potoana nolazain'ny namantsika teo talohan'ny fahababoana, tanatin'ny fahababoana ary taorian'ny fahababoana. Ny iray hatramin'ny 7:30 dia talohan'ny fahababoana, izay milaza hafatra indrindra fiantsoana, fampitandremana ny mpanota sy fiantsoana azy hibebaka. Ny andin-tsoratra masina fototra ao dia ny 1:18 izay nitononona tany anatin'ny vavaka fanombohana ny hoe namena amarinina kely ny fandraindray koa ny ataon'le mpiteny tsenjery fotsiny le izy. Andao aloha amarinina kely. Ny Isaia 1:18 izay fiantsoanam-pitiavana ataon'ny tompo ho an'ny mpanota mba hibebaka sy atoky ny famonjeny. Isaia 1:18 izay mahita mijery, izay mahita mamaky azafady io ary fa tsisy mena le izy. Natahaka ny jaky aza ny fahotanareo dia ho fotsy tahaka ny oram-panala, na mangatrakatraka tahaka ny sily aza dia ho tahaka ny volon'ondry fotsy. Io no andin-tsoratra masina atao hoe iorenana na manandanja ao amin'ny Isaia, atao hoe Isaia voalohany 1:39. Izay manana foto-kevitra hoe ny tompo dia miantso ny mpanota hibebaka ary maneho ny fahavononany hamela. Fa sady mampitandrina izy no miantso no maneho fahavononana mpitiavana hamela elo. Ny faharoa, fizarana faharoa amin'ny bokin'ny Isaia dia ny 7:5-10 izay milaza kosa indray hafatra fampaherezana. Efa tany ampahababoana ny zanak'Israely tao amin'izany vanim-potoana faminaniana 40-55 izany ka nomena fampaherezana manomboka amin'ny filazana hoe ampionony ny oloko Jehovah Andriamanitrareo. Laza ho aminy fa vita ny atiny ary efa nandray indroeny tamin'ny tanan'i Jehovah izy ho valy ny fahotana rehetra nataony. Andrasa aloha atao anaty fonosana kely. Ahoana ny fieritreretanareo an'izay teny izay raha mandray azy maimaika nareo? Nandray indroeny tamin'ny tanan'i Jehovah izy ho valy ny fahotana rehetra nataony. Ohatrany hoe valy fatiben'Andriamanitra ve ny eritreretrareo amin'ilay izy? Famaizana sy famelana. Rehefa mamaky ny Isaia 40:55 sika dia milaza mihitsy ilay fitiavan'Andriamanitra mamonjy onitry ny fahotan'olombelona. Raha miteny hoe onitry sika dia ny fahafatesan'i Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Tena fahasoavana nampifahasoavana hoy Jaona, tena hoe fitiavana nampifitiavana indroeny tamin'ny tanan'i Jehovah ho valy ny fahotana rehetra nataony. Tsy andin-tsoratra masina mpangovitra io fa andin-tsoratra masina tena manome toky ho an'ny mpanota izay mibebaka. Ny Isaia 40:55 atao hoe Isaia faharoa dia nambara tany am-paminaniana, nambara tamin'ny vanim-potoana ny fahababoana ilazana fampaherezana ho an'ny babo izay kivy reraka sy ketraka. Ary ao anatin'izany ny anjara mofinainantsika amin'ity anio ity. Isaia faharoa dia misy ny fanambarana amin'ny atao hoe mpanompon'i Jehovah. Hitantsika eo ny 42, ny 49, ny 50, 52, 53 eo anaty fonosana amin'ny taratasy eny am-pelatanantsika. Ny 56-66 mora tadidy izany hoe ny faharoa dia 56-66 kosa dia milaza fampanantenana. Ireo zanak'Israely tany amin'ny fahababoana, rehefa nivoaka ny fahababoana izy namoaka didy mpanjaka persiana Kirosy, avoaka avy any Babilôna nizy mponina dia niverina nivantana faharavana, verimberina amintsika foana izany, faharavana sy fahantrana dia nomena fampanantenana ny amin'ny lanitra vaovao, tany vaovao. Indro mahary lanitra vaovao, tany vaovao. 65:17 kosa indray ny andin-tsoratra masina izay azo lazaina hoe
ivon'ny fampanantenana ao amin'ny Isaia 56 à 66. Ho an'ny ato amin'ny Isaia 40-55 dia ato anatin'ny anjara mofinainantsika no azo lazana hoe andiny soratra masina ivon'io fizarana faharoa io, ilay 42:9 dia hoe manao zava-baovao aho ny tompo. Ao anatin'ny anjara mofinainantsika teo 42:9 vakitsika fa tsy tadidy dia hoy ny soratra masina amin'ny anaran'ny tompo ny amin'ny zavatra taloha dia ndreo efa miseho ary zava-baovao kosa no toriako izao, na dia tsy mbola miposaka azy ireny dia ambarako aminareo. Io ilay teny fampahirezana, teny fampanantenana ny fisian'ny lanitra vaovao, tany vaovao. Ny anjara mofinainantsika no lazana hoe hira voalohany momba ny mpanompon'i Jehovah, izay amafisana ny testameta vaovao araka ny Matio 12:17 hatramin'ny 1:20. Marihana moa fa ny boky mamerina be dia be ny voalazany Isaia mpaminany dia ny filazantsara sy ny asan'ny apôstôly. Ambarany ao foana araka ny voasoratra, araka ny voalazany Isaia hoe na ny fanambarany Isaia hoe averindreo mpanoratra ny filazantsara sy ny asan'ny apôstôly ny faminaniany Isaia. Zay raha fitinina ny amin'ny boky Isaia. Fahaverenana kely filazana amantsika hoe taloha nandritra ary taorianany fahababoana ny faminaniany Isaia. Marina izany fa rehefa mandinika isika zareo ny daty nomena hoe 740 à 680 BC Isaia dia iombona ny mpandinika maro ny fisiany hoe ama asan'Andriamanitra ny faminaniana dia zavatra mbola tsy nitranga no efa nambara ny Isaia mpaminany ny amin'ny fahababoana izay ny taona 586 talohan'i Kristy, ny amin'ny fivoahana avy any amin'ny fahababoana izay ny taona 530 manodidina tarinan'i Kristy. Izay ombona ny mpandinika maro. Asan'ny fanahin'Andriamanitra ny faminaniana ary ny asan'Andriamanitra Isaia naminany sahady ny fahababoana sy ny fivoahana avy amin'ny fahababoana. Raha mahita isika dia mifandraindraika amin'ny boky ny Apokalipsy ny Isaia 56 à 66 ny amin'ny hoe lanitra vaovao, tany vaovao araka ny voalaza teo hoe ivon'izy io ny 65:17 dia tahaka an'izany koa zany ny fisian'ny boky ny Apokalipsy nosoratan'i Jaona dia mamina ny sahady ny zavatra mbola hitranga aoriana amin'ny ho avy. Ohatran'izay ny 42:9 teo izay manamafy izany fandinian'ny mpandinika izany hoe zavatra mbola tsy tonga dia efa nambarany Isaia mpaminany averina indray ny amin'ny zavatra taloha dia ndreo efa miseho ary zava-baovao kosa no toriako izao, na dia tsy mbola miposaka azy ireny dia ambarako aminareo. Zay zany ny fanazavana ny aminareo vanim-potoana telo samihafa isiany ny faminaniany Isaia mpaminany. Ny faminaniana mialohan'ny fahababoana izay fampitandremana sy fiantsoana fibebahana, fanambarana ny fitiavan'Andriamanitra. Ny faminaniana momba ny fahababoana izay mbola tsy tao anatin'ny vanim-potoana na havelomany Isaia saingy efa nambarany sahady, torak'izany koa ny fivoahana avy any Babilôna. Zay fa misy koa mpandinika hafa tao anatin'izao taonjato iainantsika izao no hoe milaza hoe tsy hanimba ny finoantsika izany hoe samy hafa mihitsy ny mpanoratra ny Isaia tapany voalohany faharoa fahatelo satria miova ny fomba fanoratra, miova ny voambolana. Fa na inona ny zava-dehibe amintsika mpino mamaky ny soratra masina dia hoe indro misy soratra masina voarakitra hitaiza ny finoantsika, ampitombo ny finoantsika, ampikitra antsika amin'ny fanantenana Andriamanitra amin'i Jesosy Kristy ilay mpanompon'i Jehovah. Reny zany dia asan'ny mpandinika izay raisitsika mampandinika azy, fa ny ivelomantsika dia niventin'ny soratra masina. Dia ary sika hijery ny
afatra ao amin'ity anjara mofinainantsika ity. Napetraka ho isanandininy zany sainga atsefatsefany eo dia aroso amintsika arak'izay mety hananantsika fotoana ny fanazavana ankapobeny mahatonga ny foto-kevitra isanandinina izay mipoitra eo. Foto-kevitra voalohany eo amin'ny andininy voalohany, indro ny mpanompoka izay tantanako dia ilay voafidiko sady sitraky ny foko napetrako tao amin'ny fanaiko amoaka fitsipika ho an'ny jentilisa izy. Foto-kevitra dia ny hoe ilay mpanompon'ny tompo izay Jesosy Kristy, filazana mialony amin'ny Jesosy Kristy ny hoe mpanompon'i Jehova dia voafidy ary nirahana. Rehefa natao batisa ny tompo dia tsaroantsika izany filazana hoe ity no zanako malalako izay sitrako. Dia filazana ny amin'ny mampanompon'i Jehova azy ny filazana hoe indro ny mpanompoko. Ny hoe mpanompo dia olona irahana atanteraka ny sitrapon'ny tompony. Voafaritra mazava ary tsy mivoaka ny sitrapon'Andriamanitra ny nanirahana ny Jesosy Kristy. Ahoana hoy ny tompo any amin'ny jaonany? Zaho izy dia tsy manao ny asa afa-tsy nampanaovy ny ray perikopa voatsiely izay. Voafaritra mazava ary tsy azo hitarina, tsy azo analana ny iraka ampanaovan'Andriamanitra an'ilay mpanompon'i Jehova. Rehefa vita ny asan'ny tompo dia naneo ny atao hoe fahafampony i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana raha nanona teny tokana hoe vita. Tsy nampiana, tsy nanalana ny asa nanirahan'ny tompo azy. Ilay mpanompon'i Jehova tandindon'i Kristy, filazanan'i Kristy dia ilay voafidy sy nirahana tamin'ny asa voafaritra ary tsy azo nanampiana, tsy azo nanalana. Ny faharoa eo amin'ny andininy faharoa adino fa nety manatanteraka an'izany dia ilay fanahy napetraky ny tompo tao anatiny. Andininy faharoa ahoana hoy ny soratra masina mba vakianareo azafady 42:2 olona ry amin'ny farany ariana indray ny eno. Ie. Vakiana amin'ny anaran'i Jesosy ary tsy antsoantso izy na anandratra ny feony na anao izay andrenesana ny feony eny an-dalana. Ny hevitra mivoaka avy amin'io dia hoe ilay mpanompon'i Jehova dia hiteny amin'ny fahalemem-panahy fa tsy hitratrevatreva, tsy hitrosotrosona eny an-dalana izy, tsy hisetrasetra eny an-dalana izy, fa hiteny amin'ny fahalemem-panahy. Ahoana hoy ny soratra masina? Mankanesa ty amiko ianareo, miasa faritra sy mavesatretana, izao hanome anareo fitsaharana. Eo ary, malemy fanahy sady tsy miavonam-po aho. Ilay mpanompon'i Jehova averina indray filazana mialohan'i Jesosy Kristy dia malemy fanahy, tsy mivatravatra fa malemy fanahy. Ny fahatelo, tsy ho tapahany ny volotara torotoro ary tsy ho vonony ny lanjiro manetona. Amoaka izay tena rariny tokoa izy. Inona moa no hoe volotara? Bararata sa herana sa zozoro? Bararata? Iza mafy ny bararata sa ny herana sa ny zozoro? Bararata. Amin'ny dikateny hafa izy io dia nataony hoe zozoro. Raha ohatra zany izay ny dikateny raisina dia hoe tsy ho tapahany ny zozoro torotoro. Zany hoe efa malemy sy marefo mbola torotoro ihany. Fanamafisana hevitra mety hoe mba tsisy ny hoe zozoro torotoro natao hoe volotara, fa fanamafisana hevitra fahavoazana nampy fahavoazana. Tadidio fa vanim-potoana ny fahababoana no nametrahana ny faminaniana 40 à 55 anatin'izany ny 42. Zany hoe le efa voamafy, efa trotraka arak'ilay hira fanampin'ny faharoapolo, trotraky ny adi-tsaina, ny tompo dia tsy manosy botanana ny vizaka, ny reraka, ny torotoro, ny malemy, ary eo amin'ilay hoe tsy ho vonoiny ny lanjiro manetona dia hoantsika mpanoratra dia tadidio fa tsisy iainina ny hoe manetona eto amin'ity baiboly ity
teny malagasy zany tsy hoe manentona fa manetona. Makasary an-tsaina laboziny mety mahazatra antsika amin'izao fotoana izao a, ny lahanjiro manetona dia inona? Ilay efa maty fahazavana iny ary efa le vaina fokely zarara misy sisa dia entona miakatra eo. Io a dia filazana ny amin'ny finoana efa mitsilopilopy, finoana efa miamaty. Fa ny tompo dia manao hoe tsy ho faty ny finoanareo, tsy ho vonony lahinjiro manetona. Ny hevitra eo amin'io andinin'ny fahatelo io zany dia ny hoe tsy manao tsinontsinona ny osa sy ny malemy ny tompo fa vonona anarina. Manampy ny osa, mamonjy sy manarina ny malemy ny tompo. Ny fahaefatra, tsy ho reraka na ho kivy izy, mandra-panoriny rariny amin'ny tany ary nosy iandry ny lalàny. Ao amin'io andinin'ny fahaefatra io a no atsapantsika n'izany hoe ny tompo a dia mikendry hatrany ny avitan'ny zavatra rehetra na inona sakana eo anoloana. Amafisiny Isaia 7:7 io manao hoe miasa aho iza no asakana izany. Na inona mitranga, na aiza ny sakana, na iza mibahambahana dia tsy maintsy tratra ny tompo ny zavatra kendreny. Tsy ho reraka na ho kivy izy, mandra-panoriny rariny amin'ny tany ary nosy iandry ny lalàny. Izay ny andinin'ny fahaefatra. Manatanteraka ny drafy ny Andriamanitra ho ny taratasy eny ambany masontsika. Andinin'ny fahadimy, ahoana ny andinin'ny fahadimy? Izao no lazain'i Jehovah Andriamanitra izay nahary ny lanitra sy nanenjana azy, izay mamelatra ny tany sy ny vokatra avy aminy, izay manome fofonaina ny olona eo aminy sy fanaon'izay mandeha eo aminy. Pahary sy tompo ny aina ny tompo, tsy nijanona teo amin'ny fahariana ihany fa tonga amin'ny fampahavokarana sy inona koa sy ny fanjohiana ny lalan'izay mandeha. Tsy hoe io zany le olona fahary dia avelan'Andriamanitra eo fa ny lalam-piainany dia hitan'Andriamanitra. Io ny tany fahary, ny famokarana ao anatin'ny tany, famokarana ataon'ny tany dia asan'Andriamanitra. Tsy mamela ny voariny ho isy fotsiny izy fa tena miasa ao anatin'ny zava-boariny. Ho an'ny olona dia manoritra ny lalany, ho an'ny tany dia mampavokatra ny tany. Ny fahaenina. Na ny fahaenina, izao Jehovah efa niantso anao tamin'ny fahamarinana ary hiaro anao aho ka hanome anao ho fanekena ho an'ny olona ho fahazavana ny jentilisa. Izao ny fahazavan'izao tontolo izao izay manaraka tsy mba andeha amin'ny maizina. Fahanana ny fahazavanaina. Rehefa miteny hoe fahazavana dia aza tonina fa fahariana koa zany, fiainana zany. Izao Jehovah niantso anao tamin'ny fahamarinana, hanome fahazavana ny jentilisa. Ny famonjen'ny tompo dia tsy mijanona amin'ny vahoakany ihany, tao Joda na ny avaratra Efraima fa makamin'ny faran'ny tany. Tsy mijanona eo ihany ny famonjen'ny tompo fa mitatra amin'ny zanak'olombelona rehetra sy izao tontolo izao. Eo amin'ny andinin'ny fahafito sika. Inona ny andinin'ny fahafito? Ampahiratra ny mason'ny jamba, amoaka ny mpifatotra hiala an-trano maizina, ary izay mipetraka ao maizina hiala ao an-trano famatorana. Makasary an-tsaina olona voafontsy sika. Inona no fampaherezana? Manafaka antsika amin'ny fahefan'ny aizina ny tompo. Eo ny hoe voafonja araka ny voasoratra, mpifatotra hiala ao an-trano maizina, fa alefa amin'ny heviny ara-panahy koa zany dia isika voafatotry ny fahotana sy ny aizin'izao tontolo izao. Avoaka an'Andriamanitra amin'izany sika, vahan'Andriamanitra ny fatorany fahotana amin'ny alalan'ny mpanompon'i Jehovah dia Jesosy Kristy. Ny andininy fahavalo, hoy ny voasoratra amin'ny anaran'ny tompo: izao ny Jehovah, izany no anarako, ka ny voninahitro tsy homeko ny hafa, na ny fiderana ho an'ny sarin-javatra voasokitra. Sokirina.
fa tsy sikotra any sokirina zany moa mbola mahasaritra ny titeny malagasy ity sary sokotra zany fa tsy sary sikotra nefa indraindray misy miteny hoe sikotra fa mifanohitra zany sokotra velao any iny fa jereo ny rakibolana eny ary ity andin-tsoratra masiny ity indray dia milaza hoe Andriamanitra dia sary piaro ny voninahiny tsy azontsika fangaro amin'ny sampy ny fanapahany sy ny voninahiny na alahatra amin'ny an'ny olona zany hoe tsy azontsika omena fahefana eo amin'ny fiainantsika ny sampy na ny olona eritreretintsika hanapaka ny fiainantsika ambony izay fahefana mindrana ny fahefana avy amin'Andriamanitra ny fahefan'Andriamanitra ambony no ny fahefan'ny sefokitany raha sanatria ny sefokitany adaladala hoe idina daholo fiangonana rehetra tsisy mahazo mivoa tsika tsy maintsy mivavaka ihany ambony amin'ny fanapahana rehetra fanapahan'ny tompo ary tsy azo alahatra amin'ny sampy tsy azo alahatra amin'ny olombelona ny fanapahany tompo ny fahefana amin'izay mieritreritra ho manana ny fahefana ny tompo ny fahasivy ity dia andin-tsoratra masina ho amanokana dia everiko fa tena mitana ny fototra ingezabe atao anaty ity anjara mofinainy ity hoy ny soratra masina amin'ny anaran'ny tompo ny amin'ny zavatra taloha dia indreo efa miseho zava-baobao kosa no toriko izao na dia tsy mbola miposaka azy ireny dia ambarako aminareo io andin-tsoratra masina dia milaza fa mife ny lasa ny ankehitriny ny hoavy ny Andriamanitra manana fahefana amin'ny tantara lasako ny ankehitriniko ny hoaviko Andriamanitra ary mandrevony vato raha milaza hoe Andriamanitra no mifeny tantarako inona tantaranao tamin'ny lasa ny atrehanao ankehitriny hoavy izay mbola tsy fantatrao dia voafehan'Andriamanitra zany ary tena vaovao mahafaly zany ry havana ny ohabolana malagasy dia tsy isy mahalala ny avoaka ny apitsy fa isika matoky hoe Andriamanitra efa mahalala ny ataony ny amin'ny fiainantsika izay tena manana an'Andriamanitra ka mitoky an'Andriamanitra lay manapaka amin'ny fahefana amin'ny zava-mitranga rehetra dia mahalala fa milamina efa milamina ny rampitsony raha tsy teny afa-tsy ny mandrakizay atsika no ny amin'ny Jesosy Kristy efa milamina iny ho an'izay nandray any Jesosy mpanompon'i Jehovah izay ny hevitra azo takarina amin'ireo andininy sivy natolotry ny mofinaina ho antsika ndeha ary sika ho eo amin'ny fahatelo ahoana ny ampiarana an'izany eo amin'ny fiainantsika tsirairay na eo amin'ny sehatra misy antsika voalohany dia maneke ny fahefan'ny tompo miantso anao Isaia ampaminany araka ny voalaza tany ampiandohana rehefa natsiaro ny mampanota azy izy ary navela ny tompo eloka dia nantsoiny tompo ary namaly ampahatsora na ampanetretenany hoe inty aho irao aho eo amin'ny andininy voalohany milaza ny fiantsona ny fanosorana n'ilay mpanompon'i Jehovah dia mitaona antsika aninona mba hanaiky kosa ny antson'Andriamanitra azafatra-pandary ry havana malala raha misy antsony tompo tsaronao mialoalo ao anatinao miverina aminao foana dia mivavah manatona koa mpanompon'Andriamanitra ao anamarina inona ny zavatra tiany tompo ambara dia valio ny antsony tompo aza vela hiverimberina aza manao be marenina fa valio ny antsony tompo miantso antsika koa izy tahaka ny antsony any Jesosy ary anao anjara fanompoana voafaritra tsy hanampy tsy hanala vitao ny asa fanompoana izay ny antsony tompo antsika ny zavatra faharoa ao amin'ilay hoe vanim-potoana ny fahababoana fampahirezana ny anjara mofinainantsika voalaza teo fa tsy manary ny volotara torotoro ary tsy mamela ny finoantsika ho faty Andriamanitra dia antsonsika atoky fa na manao na manahoana fahaterena mahazo antsika fijorontsika ho vavolombelona na toinona fanozongozonana ny finoantsika dia hijoro ihany sika satria Andriamanitra tsy hamela antsika ho torotoro Andriamanitra tsy hamela ny finoantsika hilatsaka na ho faty
aiza amin'ny fiainanao ny fanontaniana misy fanamafisana mangamanga, aiza amin'ny fiainanao no ilanao ny fanarenany Kristy ankehitriny. Misy fahatorotoroana avy eo amin'ny fiainanao, dia nio aiza ho aiza vavonina hanamafy ny torotoro ny tompo, anarina ny mitanondrika ny tompo. Ny fahatelo mila matoky ny drafitr'Andriamanitra momba ny fiainantsika isika. Araka ny voalaza ny andininy fahasivy, efa lasa ny lasa miatrika ny ankehitriny sika, ny ho avy dia efa voasoratra raha teo. Mila matoky ny fitondran'Andriamanitra sika raha mivavaka ao anatin'ny fahaterenana, mangataka noho ny fikasana tsara dia mahareta fa ho tanteraka amin'izay planin'Andriamanitra ny fiainanao. Mbola inonao ve fa voasoratra ao amin'Andriamanitra ny fiainanao manontolo na ny lasa ankehitriny ny ho avy. Fanontaniana dia hoe inona ary ny mampiavaka ny fahefan'i Kristy amin'ny fahefana ety amin'izao tontolo izao, araka ny anjara mofinaina izay nivavahantsika teo. Inona ny mampiavaka ny fanapahan'i Kristy amin'ny fahefany sy ny fanapahan'ny mpanapaka eto amin'izao tontolo izao. Voalohany, fahalemem-panahy. Ny faharoa, ny fanarenana fa tsy fanenjehana ny resy, famonjena, inona koa? Fanafahana, famarinana ho ilay soratra Masineto, fanapahana amin'ny famarinana. Izany hoe mifanohitra amin'izany daholo izany ny fahefana kare azany dia mafy moa e. Ilay fahefana manome aina fa tsy mamono. Ilay fahefana manarina fa tsy manososy ny lavo na manenjidresy, efa nolazainy namantsika teo. Inona koa? Fahefana manome fiainana mandrakizay, mamelona tsy anatin'ny vanim-potoana voafetra ihany fa ho avy mamakivaky ny tantara. Dia eo ambanin'ilay famitinana ny hafatra misy hoe fahefana manafaka fa tsy mamorotra. Ny fahefan'ny Satana dia sady mamorotra no mampijaly, fa ny fahefan'ny Tompo dia sady manafaka no mampiadana, manome fiadanana ny Tompo. Ny farany ho antsika fiangonana, mba hieritreritsika hoe ahoana no ahafahan'ny fiangonana mitondra ny fahazavan'i Kristy eny amin'ny fiarahamonina. Atombohy amin'ny tenanao fa ianao no fiangonana. Raha misy olona lavo, tsy ho mpanenjidresy isika fa tena mpanarina. Inona ny ahafahantsika manarina olona anankiray? Latsaka ao anatin'ny fakam-panahy, lavo ny fahotana. Tsy hiresadresaka momba azy isika amin'ny hafa, fa tena hiresaka betsaka momba azy amin'Andriamanitra. Raha hitanao fa misy karazan'olona tahaka izany, efa anjara biriky raisinao hisehoany ny fiangonana tondra fahazavana, ny vavaka sandratrao ho an'ny vo, ho an'ny malemy, ho an'ny mila fanarenana, ho an'ny mila vonjy. Fa manarak'izay koa tsy ho amin'ny lela ihany, fa amin'izay asa azonao atao dia ho mpanarina ianao fa tsy ho mpandavo. Santionana izany rehefa mila eritreretintsika fiangonana hoe ahoana ny fomba ahitany ny fiarahamonina misy atsika ny fahazavany Kristy araka ny andininy fahaenina ho fanazavana ny jentilisy. Tsy miandry ny tetikasan'ny fiangonana fa omeo ny tetikasanao mba hisehonao fahazavana eny amin'ny fiarahamonina. Hatreo ny fiaonantsika tamin'ity fotoana ity, hivavaka isika. Isaoranay ny mandrakariva ny anaranao Andriamanitra, isaoranay ny asanao, isaoranay ny fanatrehanao itony fotoana itony, fanitarika tamin'ny alalan'ny fanahy masina ianao, nandraisanay ny hafatra avy amin'ny teninao fa ianao mihitsy ny tompon'ny fiantsoana, ary raha niantso an'i Jesoa ianao hamita ny asa nanirahana azy, dia nitanterahany tamin'ny fahalemem-panahy, tamin'ny fahamarinana ny rariny sy ny hitsiny izany, no tapahany izao tontolo izao ary fantatray fa sarotiny amin'ny voninahitra ao ianao Andriamanitra. Misaotra fa mandravitra ny tantaranay
amin'ny fahendrena ianao ka ny lasanay tsy niafina taminao, ny ankehitriny atrehanao ny ho avy efa nalahatrao. Misaotra Tompo ny amin'ny fahatokiana ambolenao aty anatinay, fa natony any ampahababona tokoa azy izay ankehitriny eo amin'ny fiainanay andavanandro, dia omenao fampahirizana. Hiatrika ny fandaharam-potoananay izahay dia tantandro sy vombiny, ajoroy ho vavolombelonao ary ametrao ny tanam-pitahinao amin'ny ezaka rehetra atao. Miatrika ny fiainanay arankonana izahay dia ampitoerao amin'ny isa-tokantranonay ny fiadananao, ary any ireo zanakay ampelezana any amin'ny faritany ampitan-dranomasina, sy njovy any ampandehanana koa izy ireny ry Tompo, mioaina vaovao ao aminao. Ny firenenay mbola ovanginao amin'ny fahefanao ary ho tapahanao amin'izany fahefanao izany, koa meo fahendrena ireo nampindraminao ny fahefana manomboka amin'ny filoha mitondra ny firenenay hatrany amin'ireo tompon'andraikitra amin'ny sehatra madinika indrindra, mivantana amin'ny vahoaka dia ny fokontany sy ny momba azy rehetra. Mbola hojerenao ny fiangonan'Andriamanitra, misaotra ny amin'ny anjara fahana sahaza nomenao, dia hivelona amin'ny faherezana tokoa ny fiangonana. Mety misy latsaka katerena amin'ny lafiny asa fanompoana, mety misy latsaka ankaterena amin'ny enti-manana eo amin'ny asan'ny fiangonana amin'izao fotoan-tsarotra izao. Mety misy fiangonana koa misedra olana amin'ny lafiny fifandraisana Tompo amin'ireny rehetrareny, dia arovy manodidina ny fiangonanao, mbola ho fahazavanao hatrany. Dia ny fikasana tsara ao anatinay tsy miafina aminao, ny fahasalamanay mba hojerenao, ary ankehitriny dia faly izahay mampiompana ny vavaka sandratray amin'ny ampianarin'ny Tompo manao hoe Rainay izay ny an-danitra. Ho amasinina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, atao ane ny sitraponao ety an-tany ho taky ny an-danitra. Meo anay ny anana sahaza ao anay, ary mamelany elokay taky ny namelanay izay meloka taminay, aza mitondra anay mifakapanahy, manafahanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisoa amin'ny fanantenana ny tsodrany tononona amin'ny anaran'ny Tompo. Hitahi anareo ny Tompo ka hiaro anareo, ampamirapiratra ny tavany aminareo ny Tompo, hamindra fo aminareo, anandratra ny tavany aminareo ny Tompo, hanome anareo fiadanana. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany ane ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.